Telefaoninao pakopako misy magnenso. Pakopako. Telefaoninao misy magnenso a. Allô. Allô. Eka, iaho ka. Allô. Allô, allô. Allô. Ah, omeo anah vadinao. Ha, omeko anah ny vadiko. Omeo anah hoa vadinao. Ia manao omeko ny vadiko iza? Ia ianao ia? Ha? Tsy misy resaka lava fa omeo anah vadinao. Ha. Anareo mi zany tena mpagnadala vadin'olo amin'ny tanàntika io. Anareo zany mpagnadala vadin'olo amin'ity tanàntika io. Vadinao no tadiaviko fa tsy anao. Omeo anah hoa vadinao. Tsisy irarahiako an'izany ko miboaha andragnonay etoa anao raha mitady ny vadiko marina. Miboaha amin'ity eto anao. Omeo anah vadinao. Iza manao iza ah iza nao iza ha anao mihitsy zany no tena mpanadala vadin'olo io. Meo anah ny vadinao, meo anah ny vadinao. Iaho mba nangataka ny vadinao taminareo tany, meo anah ny vadinao, meo anah ny vadinao. Ary igny mihitsy no tena mpanadaladala ny mpakopakoka igny amin'ny amin'ny tany ombany amin'agny. Magnano sary andeha hiasa hoe ho bezary e, hivavaka e, hôrika e, hôsika e. Mahita aminah iny mpakopakoka igny la avy eo. Ino magny raha mampizaka raika an'Allah any toa? Ino magda ny lehilahy sipasipanareo amignagny io? Misipasipa ino? Misy ino? Misy ino magda io izy mianso? Ama zahako. Averinao tsy bôko magnafiny io la ela ny ela pakopako. Iaho abany. Ah isaky mizaka omeo anah ny vadinao, omeo anah ny vadinao. Ana maka Zany vaho manakagna atsy aminay etoa lah i anjay. patron kaiky izy toa iaho Ino? abany. I patron? Ana maka manakagna hevao. Daba tokony zahanao sara mako gn'olo magnesy vo marahanao sy lalanao patron ko am biroko ry agny nagneso anah io. Aia no ahafantarako an'izany ko omeo anah ny vadinao avao gna tsetsekiny aminah io Magnolo lany io mako fa ba da. tenomina sara gny raha tsy ba mivanjavanja raha korany toa io zao ahoana zany gn'atanao amin'io zao. Anah mampiditra raha amity tragno ty. Lasa miasa adino hoaninao eo. Mba eritrereto tsara ny raha vao mitrofotrofoka ohatran'io. Mba mikasava solution anao androany. Liroasiny aminao da ino fasika io hoaninao eo? Da mikasava solution tokoatrin'io anao zaho da zaho. Asovy masaka izy. Anao magnesova i. Gnan'olo manko mba dinihina tsara gny raha zakaina tsy mba magnanognano raha ohatran'ny fahatany. Da mikasava solution anao zao de zao. Aska sika ho aminazy agny ary valo. Da ka mangatak'andro fa zao de zao ka raha tahin'ny kapanao da lainy satroko anao da aska. Sady tsy ampiditry ino amin'ino amin'ity tragno ty anao mbola magnano raha manapatenda fahatany e. Malaky anao ka hefa henga olo am bureau riky zay. Iry agny kapanao aoka andasy ka ndeha. Oh! Ny fahatany sy mandiniky. Ah, lehilahy sagnino sagnino. Magna merde. Anao aloha. Anao mahita ny lava. Anao no manana ny fahatany tena tena asanao. Anao hiasa anao maloha. Hoe. Anao maloha kiny magnao. Hum. Ah, hery rehefa vita le dossier iny tonga de efa amboary ao fa tsy magnino. Ah, io tsisy resaka kolikoly io quoi. Code na tale. Petrapetraho. Ah, sika tsy magnano kolikoly zany. Ah, pas de sika zany. Eh, ah, ah. Ia, ok, merci. Misaotra a. Hum. Akory gnanao zay ramose? Ah, akory madama. Niantso anao fa tsy nahazo mihitsy. Ah, zay indrindra Ragnandria gn'atongavanay latagny io. Hum. Ah, iaho manko ny vadiny. Anao zany nandray telefaoniko teo igny? Eka Ragnandria. Ino zany mahatonga anao na magnano zakazaka sy tsy milamigna akory gn'ataonao anah teo igny a? Azafady. Iaho anie niantso fotsiny hoe satria ny telephone igny tam raisinao da hoy aho hoe meo anah vadinao agnatsovako anazy fa Tsy azoko ny zakanao direktera, tsy azoko ny zakanao. Tsy azonao ahoana? Heveriko hoe hangalako ny vadiko anie anao magnano omeo anah ny vadinao, omeo anah ny vadinao e. Ino ma ya da ataoko ino ma vadinao io? Raha akorantsika koa zany arovarovanao aminah? Fa gn'anahy no tadiaviko teo de hoe omeo anah vadinao, misy ilako anazy amign'asany atiky, zay no mahatonga anah niantso anazy igny. Da mivaly rô, valo aminao e. Iaho saky tsy handray an'io koa iaho fa defa dégage, dégage fa tsy mahafaka miasa tsy. Hafa andohaliky aminao raha izaho no tadiavinao, aleo mandohaliky mifona rô, mivalo aminao e rô. Iaho zany tsy mandray an'io koa iaho fa ho eto agny vadinao satria igny no izakazakanao anah, alao Da tsy dégage. resinao hiasa koa zany ny vadiko direktera. Ataovy agny zay fagnarahanareo fa tsy. Kaba tao an'izany rô. Da ny lelay be ny pôsatriko nandohalika aminao toa io ma rô. Bon, zao ary. Noho ny fitalahoanao an. Eka Ragnandria. Miboana aho. Noho ny fitalahoanao da ekeko fa magneke an'izay aho zany. Saosy tompoko. Da ho alaiko avao ny vadinao. Ha! Ho alainao ny vadiko? Ha! Ino magnanao io? Ka maro koragna koa anao. Anao zany ka magnasarodraha. Alao, alay agny ny vadiko. Alaina hiasa anie zany e! Ka ino fieritreretanao an'izany io kaiky a? Mahasarotsaro anahy ny vadiko ty manko heveriko alainao arany izy io. Ah zay, zay fa da tsy magnino zany fa ho alaiko avao ny vadinao an, da anareo agny mandamigna anazy lafiteo. Zay? Saotra Ragnandria. Eka. Zay directeur a. Ok. Veloma. Eh, miantso avao le fa misy gny raha ilako anao. Ah, eka. Asana sy aisanao zany fa. Numéro-ny avao. Eka.